Coucou les loulous, tonga sonji atanatin page, em la ragas, m sotra tsika tram nanarak, arakin publication, na le faktan kewinia, de i sotra tsika recha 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 recha, sa chia fen 200.000 la, na ruetia ni abonea, atanatin page am, de i sotra ktsira reavia, i sika recha panaraka, i sika recha pano reaction, i sika recha partage, i sika se tsimajin video, sini si sa marti fotanisan mandefa mesaj privé, sin si, arakin la zekan kude i ferna ni video engagea, izay efa nahafantarantsika ny pejy hatramin'izay a iresaka momba ny zavatra tsiresahan'ny fiarahamonina fa lazain'ny fahafady indray isika amin'ity androany ity tsika dia iresaka manokana momba ny fivaviana na ny vagin iresaka amin'ny fitaovam-pananahana anazy a dia iresaka ihany koa amin'ny fitaovana manome fafinaretana azy a dia izay rehetrarehetraizay mihitsy a no resantsika ato anatin'ity video ity hatramin'izay ka hatramin'izao dia tena ratsiana foana fivaviana io a satria raha malagasy ianao a ka tezitra be dia ozy izy ianao hoe mahasoso raha ohatra ka misy olona tsy tianao na ny toetrany na ny bikany na ny endriny dia ozy izy ianao hoe ohatrany eo ihany koa raha misy fofona maimbo mantsina tsy misy ohatran'izany a dia ozy izy ianao hoe ohatrany fofo izany hoe zao zavatra ratsy rehetrarehetra zao a dia ampitahintsika amin'azy io avokoa ny tena marina nefa dia taova anisan'ny misaina indrindra io a raha amin'ny vatan'olombelona homeko profy ianao voalohany indrindra aloha izy a auto nettoyant izany hoe manadio tena izy io tsy mila akory hoe diovina ny any anatiny any tsy mila manao douche vaginale izany ianao ohatra ny taloha hoe asibe makapoara dia asiana rano ao anatiny dia tifirina dia amin'izay mivoaka daholo izay zavatra rehetrarehetra ao anatiny ao a tsy mila hoe atao ahoana na atao ahoana fa manadio tena izy io izay no mahatonga an'ilay tsy ranoka mivoaka iny a rehefa maraina na ihany koa hoe rehefa amin'ny hariva rehefa avy mandehandeha ihany ianao a dia hitanao misy faritra kely amin'ny akanjo manolokoditra aho a na amin'ny slip izany a dia iny lay zavatra mivoaka iny lay zavatra maloto avy any anatiny avy any raha nitsotra fotsiny izany a no anasanao azy io rano amin'ny paompy a raha ohatra ka misy paompy a ao aminao a raha ohatra kosa ianao a mampiasa vovo a dia mampangotraka rano ianao a dia ampangatsiahanao a dia leo avelany iny fotsiny a no sasanao izany hoe eny nylakelan'ilay molony iny a dia izay dia fafahanao a amin'ny lamba coton fotsiny a dia atsofoko indray a ny slipa na ny stringa somary malaladalaka nefa coton ihany koa mety misy manontany tena zao hoe dia ahoana izany raha mba te ho manitra izay tsy mila nyireny zavatra manitra ireny mihitsy tsika tsy mila an'ilay produit chimika be da be ireny a satria ny fofona natoralin'izy io a raha za manokana tsy voahelingelina izy mihitsy a ohatrany misy fofona sidra kely iny iny le tena natoraly iny fa misy moa izany tsika hoe ay mba te hampiasa toilette intime fa te mba hoe anentoento manitra tsara dia tsy manenina mihitsy a any amin'ny pharmacietsika no mijery an'izay a dia jerevantsika tsara hoe nitestena tsara ve le izy ohatriny ahoana sy ohatriny ahoana afaka manontany dokotera ihany koa ianao mombamomba an'izay eo ihany koa nefa mety isy fotoana ihany koa ianao hoe somary maimaina ohatra dia afaka mampiasa ihany koa ianao a lubrifiant fa aleo ianao a any pharmacie any a no mijery an'izay faharoa ihany koa ny tenenako hoe tena misaina izy io dia ny alaliny raha ohatra ka ohatran'izao fotsiny tsika rehetrarehetra zao izany hoe tsy taitaitra tsy maninona tsy maninona dia mety eo amin'ny 7 hatramin'ny 8 santimetatra eo a ny alalin'izy io a fa raha ohatra le efa le taitaitra na excité ozy izy tsika mety ho tonga hatrany amin'ny 2 ambin'ny folo na hatrany amin'ny 3 ambin'ny folo santimetatra any a ny alalin'ilay fivaviana raha izay ary izy amin'ny fiainana andavanandro a dia ohatriny ahoana indray a rehefa tonga ny fadim-bolana tsy dia misy zavatra miova satria auto nettoyant foana izy io a raika amby 30 andro a ao anatin'ny ray volana 5 ambin'ny 5 sy 3 andro a ao anatin'ny heritaona izany hoe isan'andro misy olona nandefa mesazy anazy ao dia nanontany an'izay hoe ay ny anay somary mivaingambaingana rehefa tonga ny fadim-bolana dia tsy maintsy sikirina mihitsy a izay vao mivoaka ilay izy tsy mila n'izany vao mahay manimba zavatra izany raha ohatra ka sokirintsika ilay izy a fa mivoaka ho azy eo ihany a izy io a dia sasana amin'ny rano madio ohatran'ilay zavatra nyteneniko teo a sasanao ny ivelany aza matahotra mihitsy ianao fa tsy maloto mihitsy akory a indra mivoaka iny a rehefa tonga fadim-bolana ianao solo matetika fotsiny serviette raha ohatra ka mampiasa an'izany ianao a mba ohatra hoe maraina miainga ao an-trano ianao ohatra dia misolo a any amin'izay aleanao raha ohatra hoe tena efa be da be ilay izy a dia afaka misolo ihany koa ianao na tsy misasary ianao tsy maniana amin'ny atoandro iny fa manolo fotsiny a dia amin'ny hariva ianao a tonga ao an-trano iray a dia mandro a dia
Misolo indray tsy misy atahorana mihitsy ilainga atahorana hoe tsy afaka manasa loha, tsy afaka mandro, tsy afaka manao zavatra marobe rehefa tonga ny fadim-bolana fa afaka ataonao avokoa ary afaka hoaninao sy afaka sotroinao daholo ny zavatra rehetra amin'ny fadim-bolana. Daholo resantsika ny paoziny satria maro amintsika no mametraka an'izay fanontaniana izay aminah hoe ohatrany ahoana ny tena tokony ho izy e, nenao ohatra misy mivoaka kely eto, nenao ohatrany ohatran'izao raha firesaky ny olona dia ohatran'izao le izy nefa nenahy tsy ohatran'izany, zany jery horonan-tsary ho an'ny olon-dehibe dia tena tsy mitovy amin'ilay izy mihitsy nenahy, dia tena ahoana zany mombamomba an'izay? Fantaro aloha fa tsy mitovy daholo ny antsika rehetrarehetra e, misy kely, misy lehibe, misy bebe molotra, misy kelikely molotra, misy mipotra molotra, misy mipotra le ao anatiny iny sy ny sisa faza matahotra tsika rehetrarehetra, fa natoraly avokoa izany rehetrarehetra zany. Tsy mitovy kosa aloha e ny fivaviany vehivavy anankiray a, raha mbola tsy niteraka izy a, tsy mitovy amin'ny fivaviany anankiray a zay efa niteraka. Tsy mitovy mihitsy hoe ny ray manao epilation a dia ny ray mirase, tsy mitovy mihitsy hoe ny ray nanao tampon hatramin'izay niainany a dia ny ray a mety nanao serviette higienique. Raha manao serviette higienique a indrindrindrindra ho anay izay nampiasa serviette higienique taloha tsy misy an'le mitazona ohatran'izao aty ariana fa le mipetraka fotsiny a, dia rehefa betsaka le raha dia maina dia kikisana iny ny sisiny a dia maratra eo anelakelape eo a dia lasa maintimainty le izy. Raha mirase koa ianao dia maintimainty eo, dia raha ohatra ihany koa ianao betsaka ny zavatra hoe manova ny paoziny izy io a, dia tsy maninona nefa izany a fa natoraly daholo izany rehetrarehetra izany hoa. Ny fanadiovana ny tena betsaka no mangataka ao anatin'ny pejy aho a, dia anao resantsika re voalohany indrindra aloha dia ny fanadiovana tena hitako tena nandaitra dia ny beurre de cacao. Hosoranao a eny amin'ilay faritra rehetra somary maintimainty amin'ny manatoraly an'ilay akora nefa dia somary elaela le izy a vao miala zany le maintimainty fa mila maharitra tsara tsika, na ny any ambany elika na ny eo. Indraindray ihany koa misy an'le bevoka dia misy an'le trace somary maintimainty eto, misy ao amin'ny laferana misy somary maintimainty sy ny ohatran'izany a, dia ny beurre de cacao a ny tena tsara indrindra anaovantsika anazy. Hosoratsika izy ohatra amin'ny alina raha tsy manelingelinanao sy ny olona miara-matory aminao moa izany, dia ny tena tsara hoe apetraka ao andray alina tontolo. Raha ohatra kosa nefa ny hoe manelingelinanareo mivady nareo mpisipa nareo miara-matory a, afaka hoe hosoranao dia rehefa alohan'ny atory ianao ohatra sasanao a, na ihany koa hoe maka fotsiny ianao a coton a dia asianao a rano mafana kely a dia foanao amin'iny ilay izy a dia vita. Mety eo amin'ny telo herinandro eo ianao na eo amin'ny ray volana eo dia efa mahita hoe me afaka ilay izy fa mazotomanao an'izay a, fa izay ny tena hitako hoe tsotra indrindra. Fanontaniana anisan'ny verimberina ato anatin'ny pejy ihany koa ny hoe manimba ny hoditry ny fivaviana ve ny fanaovana ny epilation a na ny mirase a anazy io. Raha ny tena tokony ho izy aloha a dia ny asan'iny volo iny a dia manakana ny mikraoba tsy hitsofoka any anatin'ny fivavintsika any, izany hoe tokony hoe mba misy izany a ray milimetatra na roa milimetatra eo a mba avelantsika eo ihany a, fa tsy tonga dia hoe ataontsika hoe sola be a izy io. Betsaka nefa ny mieritreritra hoe ahany misy volo izany dia dikan'izany hoe viretra, tsia laviko mihitsy izany. Ny fanaovana ny epilation a sy ny rasage koa nefa dia tena izay mihitsy hoe somary miagresse, somary manao herisetra kely a amin'ny hoditra eo aminazy io, nefa ny hoditra izy io a azo lazaina hoe anisan'ny malefaka indrindra amin'ny vatantsika. Fanontaniana anankiray ihany koa tena manjato mihitsy nareo nametraka anazy ity, dia nyresaka hoe perte na ny tsiranoka mivoaka avany, hoe rehefa ohatriny ahoana no tokony hoe hitaintaina izahay hoe tena efa tsy izy tsony izy ity. Raha ny tena izy a araka le nylazaiko tany amin'ny voalohany tany hoe auto nettoyant izy io a, dia misy tsiranoka mivoaka foana aminazy io a, rehefa mety hoe amin'ny hariva ianao a tonga ohatrany dia mahita, na hoe rehefa mifomaraina ianao a dia mahita. Raha ohatra kosa nefa hoe tena be loatra le tsirano ka mety hoe eraky ny sotro lehibe ve ohatra na betsaka le izy, mety ihany koa hoe lasa miloko mavomavo na miloko maintsomaintso ohatra le izy, mety ihany koa hoe misy fofona ve le izy a, dia eo tsika efa manomboka efa tonga saina hoe mety tratra ny infection vaginale tsika ohatra, na hoe misy aretina mihitsy a ao amin'io taovam-pananahyntsika io a, dia ny tsara indrindra ataontsika dia aleo manantona mpitsabo. Betsaka ny olona manoro hoe ataovy an'izao a, fa ny tena mety a dia aleo a manantona mpitsabo. Mba tsy hahatonga an'izay nefa dia betsaka ny zavatra afaka atoroko anareo a, voalohany indrindra aloha manao slip coton a, ataovy somary malalaka ihany koa ny slip a, tsy misikotsikotra rehefa misasa a, rano tsotra, rano madio tsotra no anasanao a ny fivaviana io a, rano amin'ny paompy a, fa raha ohatra ianao ka mampiasa vovo a
de apangotrahy ilay rano, aza manao zavatra tery loatra ianao, ohatra hoe pataloha jeans de tery be mihitsy, na hoe pataloha cuir de tery be a, de tsy mahazo aina izy io a. De ankoatra an'izay ihany koa, rehefa avy manao firaisana ara-nofo ianao, indrindrindrindra moa zany raha ohatra ka hoe tsy miaro tena ianao, tsy manao kapoty ilay tiako tenenina, de tonga de misasa io eneo ianao, de mipipi ihany koa ao aorianan'izay amin'izay miaro anao amin'ny infection urinaire. Fantaniana miverimberina foana ihany koa ny resaka fanisana andro a, de andao averenana ho resahana indray ary eo amin'ny manodidina ny fa 400 ny andro eo a ny vehivavy a no lonaka. Mariako kely nefa fa 400 ny andro avy aty aoriana no izy, izany hoe raha 80 andro ny siklanao zany no miverina ny fadim-bolanao de 400 foana io na ny aloha na ny aoriana. Fa ho antsika izay manana an'le sikla hoe 30 andro, 20 andro a no manisa zany. Izany hoe vita aloha zany a ny reglanao a de manisa ianao hoe eto de manodidididina an'iny zany le izy. Izany hoe rehefa régulier ihany ny reglanao vao mety izay. Rehefa tena hoe isaky ny 20 ny andro de tonga le izy. De tonga foana de ohatr'izay de ohatr'izay de ohatr'izay a, izay vao mety aminao ny fanisan'andro a. Fa raha ohatra ka hoe korotandrotana izy io indraindray 80 indraindray 20 de tsy mety aminao izy izay a. So de sanatritra hatrany voaka tsinirina betsaka koa nefa na ny fanabeazanaizana afaka ataonao, afaka mihinana pile ianao, afaka mampiasa DIU ianao, afaka mampiasa implanant ianao, afaka mampiasa sterile ianao, afaka mampiasa zavatra maro isan-karazany ianao a. Fa makanesa any amin'ny tompo-pahasalamana akaiky ianao indrindra sady maimaim-poana ny fanabeazanaizana amin'izao fotoana izao. Ny tena tsara indrindra aloha raha mbola tanora ianao, mbola tsy ao anatin'ny fanambadiana de aza miditra amin'izany firaisana ara-nofo izany fa manakorotan-tsaina fotsiny izany a. Fianarana aloha atao tsara. Raha ohatra ianao tena efa tafatsofoka kosa nefa de arovo ny tenanao a. Manatona tompo-pahasalamana. Mbola betsaka ny manontany anahy ny momba ny sexualité a na ny fananahana izay efa nataontsika vidéo efa heritaona lasa izay a, de alefako a ao anaty description ao a ny lien hidiranao anatin'izay vidéo izay a. Ataontsika andresadresaka momba ny ahoana ny atao raha te ahazo fafinaretana, inona ny antony mety tsy mahatonga ny fafinaretana sy ny zavatra maro isan-karazany, de manasa anao hiditra ao anatin'izay vidéo izay a. Fehan'izany rehetrarehetra izany ary a sady amaranantsika ny orona tsara de rehefa salama tsara io vivavitsika io a de tsy marary, rehefa mipipia tsy marary, rehefa misasa ihany koa tsy marary ihany koa, rehefa manao firaisana ara-nofo tsy misy zavatra mampiahia mihitsy a tokony hivoaka aminazy io. Misy tsika mbola manontany mantsy hoe rehefa manao firaisana ara-nofo a de somary misy raha kely, rehefa ohatran'izao a de ohatran'izao, rehefa mipipia de misy raha de aleontsika tonga de manantona mpitsabo a rehefa misy tranga hafahafa mivoaka ny mahazatra toy ireny. De misaotra antsika foana manaraka ny vidéo a de manaraka indray ary a, raha misy zavatra tianao tantaraina de ao anaty commentaire na ny anaty afatra miafina de misaotra tompoko de manaraka indray.